Ça va? Hay moa mbola misy covid amin'izao. Alao hanasa tanana. Mbola tsy mahazo mifampitokisana hatramin'ny. Inona no ataontsika? Hanao ohatry ny sakafo mahazatra ihany isika misao an, izay efa hain'ny rehetra. Ny paty angamba no hitako hoe mila Mila mahay. tandrovana tsara. Ie, fa izy rehefa malemy be dia iny izy no Ary rehefa manao Za kay tia ianao. misao, tia paty be. Ie. Alohan'ny hanaovantsika ny kenonkenona sy ny inona daholo ny zavatra ampiasaina, selfie, selfie. Afaka manao selfie ve? Andao, andao, andao. Souvenir satria miara-maka sary amin'ny star. Ao ary. Isa, roa, telo. Hum. Inona daholo ary ny ampiasaina ry Melky? Ato an, ity efa misy milahatra mihitsy izy ity. Ity an, fromage izy ity tsy dia fahita loatra an, satria matetika ny fromage tsy ataondreo anaty tranony ohatr'izao. Fa hita fa kely. Bega hono izy ity an. Dia inona koa? Dia ny ingrédients ohatry ny mahazatra fa asiantsika olive fotsiny, légumes, carottes sy haricots verts maitso, oignon. Paty tongolo. Hay, ato misy poulet. Chantecler. Ie, io Mazava ho hitantsika azy. be mazava mazava be io ny soratra anty io fampiasantsika. Fantatry ny rehetra fa raha te ho salama ianao an, mihinana zavatra mahasalama zany. Sira sy ny Sira, poivre, tongolo gasy. Tsy afa-misaraka zany e. Tsy maintsy Andao ary hikarakara. Vita ny ingredients-tsika roa an, dia aleo ianao no asaiko mi-sauter Atao an'ilay an? légume. Hay, sauter-ny ireto izany. Tonga dia alefako izany ireto an. Ein, manao an'iny ianao dia za hanao an'ity fa ity Hay. mila macérer-tsika kely. Mety izao Melky an, jereo ity izy ity manja kely. Ie, tsy ataon-dry masaka be Tsy atao fotsiny masaka izy e. be e. Ka reporepoka tsara mihinana anazy. Lomana moa izany ilay poulet chantecler a? Lomantsika kely izy. Lomana tamin'ny ampianaro ihany aloha za fa sao dia tsy mahay. Nasiana saosy bitika sy tongolo gasy an, poivre, sira, izay ihany ka. Asiana menaka kely. Hono aho Melky, nisy fanontaniana maromaro vitsivitsy an, andraso aloha mandra-piandry an'ireto, mandra-pikenikenan antsika ireto dia misy fanontaniana be dia be napetraky ny mpankafy sy ny mpanaraka tany. Fa nanina hono tapahana ny volo? Tsy hoe ratsy izao an. Tsy haiko izao ka matoa tapahako. Eh? Tapahako satria tsy mety lava ilay volo endrasana lava valisoa mankaleo be any izao tsy sahirana. Sady io vetivety dia vita. Ie, na dia indraindray izy na tsy amboarina be ary dia mety. Fanontaniana manaraka kokoa Melky. Manaikitra kely ilay fanontaniana fa tsy maninona. Tena tena miara miaraka ve hono nareo sy Princio? Hay izay tsy miaraka fa mpinamana. Hay mpinamana. Mpinamana tsy mifankafoy. Mpiara mpiara-mihira. Vita daholo valisoa an! Mandrotsaka tsika ry Hay afangaro amin'ilay paty amin'izay. Tiako hoe efa voatetika ilay fromage efa voatetikitsika teo an, fa tsara ilay izy ry Melky a. Dia afangaro daholo moa izany ireo dia manao dressage amin'izay dia vita e. Hitako. Dia hihinana, dia hihinana. Afaka hoe noana ve ô? Soa ihany fa iny ianao ry Melky nitondra an'izato misao manja kely. Merci. Tsara tarehy kosa e. Any? Tsara e? Jere, jere ty izy. Sao dia mba afaka averin'i Melky fintinina kely ny karakaraintsika an'ity ary e. Misy poulet, pistolet an, dia ny fromage an, dia ny légumes antsika, ny olive tsy adino an. Sauter fotsiny ilay izy. Fanontaniana marina ny momba an'izay resaka sakafo izay. Tany amin'ny Facebook tany nisy nanontany hoe misy sakafo ve hono an vao jeren'i Melky, mbola tsy nandraman'i Melky fa tonga dia tsy tian'i Melky tsotra izao fotsiny. Misy ve izany? Misy rehefa ratsy paozy be. Mazava ho azy. Ilaina be izany ilay décoration. Ie, izy na na tsy be zavatra be raha fa hainao fotsiny ny manaingonaingo azy maivamaivana dia tsara. Mankasitraka an'i Chantecler satria izy no manohana ny fandaharantsika, manome pistolet antsika ahafahantsika hoe manaingo manja kely an'izao any sakafontsika dia ny fromage Bega ihany koa manome tsiro an'ilay izy. Dia mankasitraka ny mpanohana rehetrarehetra, ny Tripolitain, ny Le Réseau ary ny Quel Dizaine. Dia misaotra Memy. Misaotra valisoa, mahafinaritra ny fandaharana. Mazotoa homana. Mazotoa homana oay ay moa lava be resaka etsika nefa kay moa ty mila hohanina.